Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 7 Jolay 2022 amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny zoma 10 Jolay 2022 amin'ny 9 ora maraina. Foana fampitandremana makasika ny mafin'ny rivotra kanefa kosa tombana heratra ny ranomasina any amorontsiraka afovoany atsinanana sy varatra sanan'ny nosy no ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Anio alarobia 9 Jolay 2022. Mahazo fampitandremana miloko mena araka izany ny tanjona bombaomby hatramin'ny manoro. Entanina ihany koa ny rehetra mba hanaraka tsy tapaka ny toromarika torotry ny tompona andraikitra eny fotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana tanjona bombaomby hatrany amin'ny tanjona angotsy andrahona amin'ny sitokotoko ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 70 km isan'ora ahatratra 50 km isan'ora any avaratra Vohimara. Anonjabena herin'ny ranomasina avy ny onja roatra amin'ny rofany 10 metatra hatratra 3 metatra any amin'ny tapany avaratra amin'ny fiando amin'ny fepotona isy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona angotsy hatramin'ny manoro anorona malefaka amin'ny fiando amin'ny fepotona ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 km isan'ora ho avy avaratra atsinanana kosa any amin'ny tapany atsimo amin'ny faran'ny fepotona ka ho 10 hatramin'ny 20 km isan'ora. Anonjabena herin'ny ranomasina avy ny onja roatra amin'ny rofany 10 metatra no ny alin-drano avy atsimo atsinanana hena minan-dalana makany amin'ny faran'ny fepotona. Manoro hatrany tolanaro andrahona amin'ny sitokotoko ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 km isan'ora ahatratra 70 km isan'ora manakaiky ny tolanaro. Anonjabeny ranomasina avy ny onja anodidina 2 metatra. Tolanaro hatrany amin'ny tanjona vohimena andrahona vitsy ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 km isan'ora ahatratra 70 km isan'ora indraindray ho avy atsimo kosa manomboka ny alina ka ho 20 km isan'ora. Anonjabeny ranomasina avy ny onja rehefa 5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana tanjona vohimena hatrany amin'ny tanjona kapo ho maina amin'ny ankapobeny ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 km isan'ora ho avy atsimo atsinanana kosa any avaratra Toliary ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 km isan'ora. Adiny mpanonja anonjabeny ranomasina avy ny onja anodidina 2 metatra ahatratra rehefa 10 metatra indraindray manakaiky ny tendrony atsimo. Tanjona kapo hatrany amin'ny tanjona filanandro ho maina amin'ny ankapobeny ho avy atsimo atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 km isan'ora ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 km isan'ora. Adiny mpanonja ny ranomasina avy ny onja ohatra 5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona filanandro hatrany analalava andrahona vitsy ho avy atsimo atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 km isan'ora ahatratra 70 km isan'ora manakaiky ny analalava ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 km isan'ora. Adiny mpanonja ny ranomasina avy ny onja ohatra 5 hatramin'ny 2 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona bombaomby andrahona amin'ny sitokotoko mety anorona tandrivon-drahona visy manakaiky ny nosy ny maraina ho avy atsimo atsinanana amin'ny ankapobeny rivotra any avaratra nosy ka ho 20 hatramin'ny 70 km isan'ora. Io vaovao kosa ny any ankafa ka ho 10 hatramin'ny 20 km isan'ora. Adiny mpanonja anonjabeny ranomasina avy ny onja rehefa 10 metatra any amin'ny tendrony avaratra ohatra 3 hatramin'ny 7 metatra kosa ny any ankafa.